Vadin-koditra. Dia ahoana ry mama? Salama? Salama aza anao a! Hay. Fa toa mbola tsy vonaina ianao toa angaha mbola tsy voasasa io volo io? Efa voasasa oko. Zao ve? Ie. Ah, efa tamin'ny maraina ange ny sasako dia efa maina e. Ka iza koa ary izany miantso azy izany? Sao aloha tapahana fa ho any am-piasana indray izay. Sao dia olona hanao rendez-vous izany? Izay mihitsy fa ohatran'ny tsy ho vitako intsony efa be dia be ilay olona mi-rendez-vous androany dia tsy handray olona intsony aho aloha. Sady ny anah aloha atao a! Za maika be. Raha izany fahasahiranako izany sy olona raisiko ao izany dia tokony tsy ho aty mama mihitsy aho. Ka maika be aho ko lozanao nijanona any indray ve? Dia toa efa maina izy nga io mety raha vao tena maina be ohatr'izao? Enao anie no ela be e! Tsy tokony lemalemana rano kely aloha ka. Mandoko volo izany tsy mety raha vao maina be ohatran'io. Aiza koa nisy hoe fa amin'ny firy dia sasaina nefa za amin'ny sivy ny fotoanako aminao aty an-trano. Tsy hitanao fa entin'ny fahamaizana hoa. Ah, ndao aloha angalao rano kely amin'ny zinga. Dia itondrao sachet kely. Ie. Adinoko mba nitondra gant koa efa maika loatra. Misy aho ka! Zay? Ety. Ary eto amin'ny seza eto mipetraka. Volonareo koa nefa tena tapitra fotsy daholo e. Hita fa efa antitra ko. Dia za efa miteny hoe tany amin'ny coiffeur hetezana ity volonareo ity efa lava be nareo efa zokizokiolona nefa ny volo tonga ary amin'ny ranjo ary. Tsy dia ataovy amin'izay moa fa maika e. Ao, mitodiha kely. Hum. Ka aiza no anombohana azy? Ataovy hatrany ambany. Hatrany ambany hatria hatrany aloha no mandeha voalohany fa hatrany ambany ahoana ry mama? Fa hoe atao amin'ny havanana sa ankavia no atao? Ataovy amin'ity ary e, ato. Hum. Sady efa mihitsakitsana izany volonareo izany. Ao e. Sady efa iray volana ange izay io no nolokoina farany e. Tamin'ny raharahanareo. Tokony asiana produit an'ity volon'i Neny ity a. Marina e. Mba hitondrao ary e. Amin'ny firy moa izany ity ho vitako eto e? Vao iray volana ve rangahy no tsy nifankahita dia efa fotsy be sahady ny volonareo? Mora lava kely. Hum, inona vaovao? Salama tsara ianao? Salama be mihitsy. Hum. Any aminay misy vaovao betsaka e. Inona ny vaovao any? Sady manahoana aloha izao tokantrano vao izao e? Hum. Ka izay mihitsy anie ry Neny nahatongavako aty e. Sady tsy tiako henon'i Anja mihitsy izay resatsika mianaka eto. Fa misy inona sahady e? Eo aloha mitodika kely e. Ao, mitranga kely ianao fa tsy azoko ilay atao amin'ilay tapik'andrana. Ao ary. Ka hitan'i Neny e. Hum. Marina hoe mpivady vao izahay an, vao iray volana tokoa no nahavitan'ny mariazy. Fa misy toetra tsy zakako ataony ry Neny a. Toetra tsy zaka. Ary tena manahirana ahy mihitsy mieritreritra an'izay raha vao tonga ao an-tsaiko ao tena nerveux be aho. Fa angaha izany mbola tsy fantatrao talohan'ny nivadianareo moa izany? Humm, mafehipeniny angambany e. Inona ilay izy e? Masiaka be izy ry Neny a. Masiaka loatra. Tsy haiko hoe kizitina koa ve sa ahoana. Marina ve fa mitoe-jaza izy fa nefa mbola tokony tsy ho fotoanan'izany fahakizitinana izany izao a. Masiaka ahoana? Sady tokantrano vao ve ry Neny dia kitakitaina ohatran'izany sady ilay vady a. Humm. Nefa talohan'ny nivadianareo ireny hoa izy olona tsotra be mihitsiny. Tsy hitanao ve ireny toetrany taty amintsika ireny e? Hay izany e mbô gaga e. Ka atao ahoana raha efa izay izany ny toetrany e? Fa mba mandefindefitra eo. Humm. Mba mandinika ny vadin'ny zalahy ihany aho fa ohatran'ny ny anah trop loatra ilay ataon'i Anja ka. Marina e. Tandremo a! Mahaiza mandefitra tsara ianao fa tokantrano vao izao ve dia efa zany sahady? Ny fandeferana efa misy fa efa mihoatra ny mety matoa aho miteny e. Humm. Ary izao aloha e. Humm. Sao dia mba misy toetranao kosa aloha tsy mety e. Inona moa ry Neny ny toetra ataoko tsy mety eo a? Na diniho tsara hoe inona ny antony mahatonga le olanareo aloha. Ny zavatra hitako aloha eo amin'ilay fodiako alina mihitsy no olana aminy e! Satria misy fotoana ary ny olona harivariva vao afaka manao mikarakara volo azony mbola miasa amin'ny atoandro. Dia indraindray amin'ny 8 alina mbola mandray olona dia misy fotoana hoe amin'ny sivy sasany amin'ny folo latsaka fahefany aho vao tonga ao an-trano dia iny dia efa mahatezitra anazy. Fa angaha moa mbola tsy fantany izany? Ka le ny anay mihamitombo ny client dia indraindray lasa hariva fa taloha ohatran'ny amin'ny fitofito eo amin'ny valo ara dia efa tafodiko. Dia tsy haiko. Mety hoe izay ny eritreritro fa tsy fantatro aloha izay ankoatran'izany an! Hum. Dia mifampiresaha tsara aloha nareo e! Sao dia hanahirana eo. Ieny e, ao fa iezahana fa mila ho kivy ihany ny tena indraindray. Dia aoka banina amin'izay fa taraiky aho ka. Inona koa ary ity teneninao? Fa angaha tsisy paozy izy ity e? Oadray! Efa miasa koa lery neny ny lohako e. Aiza koa dia hokobanina sahady. Ie, dia Tsy ao mihitsy ny lohanao ka. Dia mba aleo mba ianao no manokobana azy eo fa tena tara a. Ao fa ataoko ary e. Hum, eto no sase-anao aloha. Ary io arian'ny poubelle ary fa tsy vitako tsony. Hum. Dia ako andeha fa taraiky. Zay fa mba magnany amin'i dada any. Ie misaotra a. Fa ianao izany taiza? Nisy tiana alehako. Any amin'i Neny aho. Fa ianao. Neny iza? Nenintsika ko nenin'iza e? Neninay? Fa inona no ataonao aty? Maninona raha tsy mianatra mandainga ohatr'izany e? Inona ary ny lainga ataoko aminao ry Anja? Milaza handeha ho aty am-piasana ianao. Tamin'ny firy ianao niala tany an-trano? Dia valio aloha Dia izao ianao vao tonga aty? Hanao inona aty aloha ianao? Fa misy inona? Nga tsy en forme? Ianao amin'io antsoina tsy mandray te notapahanao ny appel-ko teo fa maninona? Dia avy eo namerina niantso aho dia tsy nandeha intsony ilay telephone. Hay ve ianao no niantso teo e? Hitanao Heveriko hoe izany? olona miantso hoe hanao Hitanao rendez-vous. izany? Ka ka ny olana koa tsy nijery an'ilay olona niantso fa tonga dia vao naneno dia notapahako dia novonoiko fa za mbola manao zavatra an'i Neny. Hitanao mihitsy hoe za ilay niantso dia notapahanao fa ianao mbola tany amin'ny sipanao tany. Hum! Ry Anja! Mieritreritra kely ianao vao miteny an! Efa nieritreritra hatramin'ny maraina mihitsy aho izay vao miteny aminao. Ka sipako iza fa angaha mbola hitanao nanao an'izany? Tokantranontsika vao iray volana ve dia ho asiana an'izany sady na ataoko hoe tsy tokony hanao an'izany aza? Zaza andaingano izany hoa! Milaza hiasa ianao nefa izao ianao vao tonga aty. Sady aviro ndry vetivety fa mahamenatra olona fa aty am-piasana, andao ato ivelany ato aloha mba miresaka. Ka mahatsiravina ny ataonao. Jereo anie ny mason'ny olona e! Aty amiko daholo ohatran'ny hoe izany naninona? Lehilahy tsy vanona mihitsy ianao izao sady ianao dia efa Aviro mampirafy. vetivety avy, aty miresaka fa tsy mety izany. Tsy adala mihitsy ny Ntaolo niteny hoe tsy mbola maina akory ny ravina nihinanana dia efa zao sahady. Ndao tsika ho any amin'i Neny raha ohatra ka tsy matoky anao ianao tany aho. Reninao ve tsy hiray combine aminao? I Anja, inona ary no, inona mihitsy ary no anaporofoko anao ny fitiavako anao ty e? Ka inona fotsiny ny antony nanapahanao ny telephone-ko ny appel-ko teo Ka e? efa niteny taminao hoe tsy nijery an'ilay olona niantso fa tsy Tsy dia nitafara. possible izany. Aiza koa mbola misy an'izaho zao raha misy miantso jerevako tsara mihitsy izay aho vao mamaly. Aiza koa misy hoe mbola tsy fantatro akory na iza na iza dia avy dia tapahanao. Tsy any an-trano rangahy tsy aty am-piasana fa kizitinjitina foana. Tsy azoko mihitsy ny hoe saro-po manananaka ve sa maninona? Ka adalan'iza no mahatonga ahy ohatr'izao e? Raha mba mandeha tsara amin'ny famarinana ianao izao tsy hisy an'izao mihitsy. Ka raha nijanona tany an-tranoko anao tsy hisy an'izao koa taty. Ka za misy zavatra ilaiko matoa mankaty. Dia inona le lanao dia mandehana fa maika hanona olona fa jereo fa be dia be ireo olona miandry ao. Ka zao zao tsy tadidiko le izy fa ny hadalana ho za tonga aty io dia efa tezitra aho dia tsy tadidiko tsony. Hitanao zany, ila vaniny amiko no ataonao aty fa tsisy zavatra ato aty akory. Mahatsiravina mihitsy. Lazao izay ilainao rangahy fa maika zahako le olona jereo efa lasa aza ny sasany a. Tsy mila tsony koa aho fa ndeha hody a. Ianja, vetivety aloha, eo aloha. Inona? Tezitra amiko nga ianao? Zao ve dia ho faly e? Zao a, ndana modimody dia miezaka mirava loha rahariva dia miresaka tsika sy ndry. Any a. Na tsy hirava loha koa ary tsy rarahako. Aa hiezaka aloha Mody mihitsy alina aho. koa fa tsy rarahako mihitsy e, tsy rarahako intsony. Ry lanitra ô fa inona re no ataoko an'ity vehivavy ity e? Ndana koa rangahy mody any a. Lasa Mireraka be koa. fotsiny. Sady ny client aty efa miandry aby Dia ireo. efa madio koa ny saiko rehefa tsisy zavatra ratsy ataoko ry Anja. Kay! Anao ny anao. Andreraka nangaza ny fiainana zany e. Hum. Ianao mba efa mba miezaka mitady efa andro aman'alina. Mbola gel foana koa no mahazo ny tena. Azafady zareo a! Iza zao no tokony raisina voalohany eo? Za zao. Aiza e? Ah, ety? Ie, ety volo. Ay, azafady ary e. Mandrosoa. Eny ary. Mipetrapetraha. Atao ahoana izy ity? Le sisiny fotsiny no esorina, le sisiny fotsiny de ny tampony nesorana kely Nesorina fohy kely fotsiny. Ie. Tsy hijery catalogue fa tonga de atao amizay? Za aleo tonga de andeha amizay fa matoky anao e. Ohatran'ny efa mba malazalaza mantsy le tsenanao ty de zay nahatonga ana, vao sambany mihitsy aho no tonga ato mantsy de zay nahatonga ana nakaty fa henokenoka tena amin'ny zalahy tena hoe mahay manety ny ato. Ato henjana be ka, ao fa ataoko matsiro be mihitsy ianao e. Tsy matahotra ianao fa ataontsika mihoatra noho izay neritreretinao aza ity. Matoky anao e. Sady mamonjy fanasana kely mantsy amin'ny faran'ny herinandro io de mba. Tsara izany. Tsy tsy razena sisiny? Ah, ah razena sisiny ka, esorina ny sisiny fa tsy asiana tsy asiana lame. Ay, tsy asiana tsy asiana lame? Tsy asiana lame fa sao de lame maloto ko. Ah, any atao amintsika indray madio foana, ny éponge mividy foana, misasa foana, misolo foana ny lame ry se a. Ndao ary e, Vao mahavita zay olay de mampety ariana. anazy eo ary e, atao zay mampilay anazy. Aleo somary tracena kely ihany fa zay mety amin'ity. Ok. Dia asa indray izay ataony eny ihany hoe inona indray ny zavatra hitranga rahariva. Ahoana hoe? Azafady fa aa tsy miresaka aminao fa Fa angaha misy olana e? Misy olana mihitsy. Nahirana e. Toa ohatran'ny tena niaka-pofona be ilay madama kely teo a. Cliente nga iny sa? Aa, vadiko iny e. Hay ve? Izy efa ohatran'iny mihitsy e. Tena henjana be izy teo. Nefa anie rangahy vao iray volana izao nahavita ny mariazinay. Ohatra e. Tsy mba Fa misy inona no mihitsy. tena olana? Tsisy mihitsy ilay maha tokantrano vao fa ohatran'ireny hoe sakay kely rano ireny foana raha vao mihaona. Fa inona ny olana? Tsy hita hoe ahoana, tsy hita hoe ahoana. Hay! Manaikitra be izany tondeuse izany re Azafady, azafady fa. Nareo koa angamba variana any amin'le vadinareo any. Eny moa ohatran'ny misy mony kely koa ato amin'ny sisiny eto dia ohatran'ny voadona kely angambany. Fa inona no tena olanareo roa teo izany? Ohatran'ny tena henjana be ny fiakarany teo a! Ny toe-jaza koa izy iny dia tsy haiko hoe avy amin'izay ve sa hoe aho koa no nijabaka diso safidy any amin'ny olona kizitina Raha tsy niditra. hinady izany? Raha tsy hinady ngambany. Nefa na izany ara ohatran'ny mahatezitra ihany indraindray a! Tsy dia efa omena anao ny mahereza izany fa sy volana ianao izany dia efa raha tsy hinady eo foana izy. Tsy le aza. Ohatra hoe le tapony ange rangaha ty tsy tokony solana be ohatr'izao e! Ianao rangaha Nga tokoa moa? tena variana koa. Nanasoratra kelikely fotsiny ka. Fa Dia nga. efa tonga dia efa tairo amin'iny daholo izany, ataovy mitovy amin'iny daholo aloha izany fa dia efa mba manao miaramila kely eto izany aloha. Ah, ahoana re izany nanaovana an'ity volonao ity e? Azafady ry se fa aho koa tena miasa ny lohako a! Lasalasa koa ilay tanako a! Iny mety zao iny? Hay, mety iny e. Dia iny Tonga dia tonga mandeha dia. amin'iny, tonga dia ataovy Ah. amin'iny. Ok ary e. Sao dia variana eo indray ka ho lasa coco rasé ny farany. Zao mety e? Ah, ohatran'ny misy kely ity sisiny ity a. Ha? Ity e, ity amin'ny Aiza? ankavanana ity. Raha somary mivoaka kely le eto amin'ny an'ny ity lasa ohatran'ny carré carré be fa somary ahintsio kely e. Ohatran'ny tsy mahita an'izany aho. Io jereo tsara le fitaratra fa nareo koa zao dia efa ato aorianako ato mihitsy dia iny nikasihan-tanako iny. Iny e. Ah. Sivy kely fotsiny Andraso ary e. ny tondeuse kely eo Ka aloha. zany mbola tsy vita fa mbola hiverina amin'iny aho e. Hay ve. Ie. Zao? Ie, zao. Iny mihitsy. Io? Tsy farany, farany sisa. Ah. Ary ny ilany? Ny ilany mety ka. Ay. Iny ihany ohatran'ny ohatran'ny mandratsy kely le mijery azy. Misy ary aloha hijery lamina vetivety e. Fa vavy tokana ve zany le vadinareo iny sa? Maro vavy be aza reny fa iny faravavy. Tena nahazo nareo zany. Ah, ny trace ve atao loha lefona iny le eo amin'ny sisiny sa? Ie, loha andeha amizay. Ohatr'izany daholo zao ny olona. Ah, mihetsiketsika intsony ary aloha. Ary voky e! Mahazo taolana rangahy zany e! Azafady e! Nareo koa zany tena ohatran'ny Lasa aloha, lasa jereko. Tsy asivo alcool aloha fa tena mandeha rà be izy zany a! Mamailamailanka ry zoky fa tsy enao tena tsy milamina mihitsy zany fa tsy nareo mivady miady de zany asianao lamina. Ndraso aloha e, ndraso fa mangirifiry kely ty a! Tena tonga de efa tsy ah! Zay, zay ka, zay. Tena tataka hatramin'ny taolana mihitsy ngamba izany. Azafady ry se a, tena miala tsiny e. Miala tsiny Non a. koa rangaha zany tsy tena tsy mandoa vola anao aho fa tsy Ah, za aza mbola matao an'izany ity kosa e. marary ity. Tsy dia maninona io, zay ataoko fa mijanona ny raha e. Ao fa ny olona mbola tsy vita. Mahafatoa tsara rangaha fa tsy Eny mety e. a. Ao, ao fa kely sisa. Lasa tena manahirana be, tsy manimba zavatra be zao Ie, a. ah, azafady ry Lasa se a. de tsy miverina intsony raha ohatr'izao raha vao anona. Hainao ihany le problème fa Za mba hamonjy nandalo fotsiny raharaha iny. de ny vola amin'io le tampony efa tsy araky ny commande fa de efa ekekena fotsiny mbola tsy nasianareo lamina ihany. Ialana tsiny rangaha moa marina. Mba mirorana kely azafady e. Oh! Oh moramora ihany fa sao de Ie. mahazo taolana manaraka eo indray. Ie. Voan'ny totohondry ny farany. Zay, zay ngambany. Aloha asiako vovony kely farany ity fa ohatran'ny mbola misy raha mandeha kely. Ah! Tokony mba tazomina kely mandeha any aloha le vovo, aza mba asorina raha mba mety e. Ao fa tsy maninona fa tsy ampandoavako Madiovy vola kely ianao. aloha zany de efa Ao fa tsy ampandoavako vola ianao fa tsy maninona fa Mifatoha azafady. manaraka fa manjary jereo le client zao ohatra mailo mailo be daholo le ao aoriana anaovanao an'ny voloko. Zay ary e, zay fa misaotra betsaka anao a. Ok ary e. Fa tsy maninona fa. Zay de ma. Verena amin'ny manaraka fa aza manao tsy miverina zany moa e. Ataovy tsara le asa fa tsy mety raha vao ohatr'izao foana. Ie, misaotra rangaha. Manahoana akia Anja? Manao ahoana Dada? Ee. Petrapetraha. Misaotra. Manao ahoana nareo aty? Ah, izao salama tsara. Hum, tsara izany. Inona ny vaovao? Tsy dia misy fa malalaka kely aho dia mba nahatsiaro dia mba mitsidika hoe manao ahoana izany tokantranonareo izany. Kay! Ohatran'ny mba hafahafa koa izany hoe dada mamangy anay izany. Eny hoa! Ka mahatsiaro dia tsy maintsy hoe izay manina foana ny mamangy. Misaotra mahatsiaro e. Inona no atao an'i dada aloha? Anaovana kafe sa misotro jus? Ok izao. Aiza koa e? Avelao amin'izao fotsiny fa tsy maninona. Misy anie ao e! Angalako vetivety. Ay, raha misy tsy maninona fa neveriko hoe mbola andeha hivoaka any Ataoko jus ivelany. e! Ataovy ary e! Vetivety ary. Jus fotsiny ity fa tsisy ininona ato. Aa, ndry ary sahirana ko. Tsy maninona. Eny hoa! Dia ahoana ary izany hoe manambady? Zao ko, tsy hitan'i dada amin'izao ve? Milamina tsara. Milamina? Ie. Ohatry ny olona rehetra manambady ihany ko. Eny e. Voafetra ihany ny fotoanako akia dia aleoko tonga dia vakiako ny resaka. Maika handeha aho mantsy. Fa ahoana? Niresaka tamiko ange i Jeannot e. Hoe? Tsy milamina hono nareo. Sahady. Tsy azoko koa izany. Ka izay mihitsy no tsy maintsy nandalovako satria vao haingana loatra ange ny nivadianareo roa e. Fa oviana izy no nihaona tamin'i Dada? Ka za sendra nandalo dia nantsoina. Tsy dian'ny hoe hiresaka izay fa nandalo aho dia hitany dia nantsoiny dia notantarainy. Dia inona daholo no tantarainy? Ka ianao hono masiaka be aminy e! Eii! Tsy mety izany toetra izany. Tsy azoko koa izany. Ka izany aloha no lazaiko, za ve mahalala? Ahoana izany? Tsisy an'izany ry dada fa mampiresaka koa izy a! Mampiresaka amin'ny ahoana e? Olon-dehibe nge iny e! Tsy mety mba nanany ihany izy izay Manany dia ihany. ndraisin'i dada tena izy. Tsisy an'izany fa izay ary milamina be tsisy ohatr'izany ato. Tsy azoko indray izany. Ka izy ange tena matotra be nitantara tamiko, ranomaso tsy latsaka e! Ary sanatrian'izany ohatr'ireny olona ho kivy ireny mihitsy. Manao film koa za fa tsisy an'izany fa za koa ve dada dia adala? Tena milamina be izay marina e! Aza mieritreritra. Ka tsy azoko indray izany fa iza ary izany no mampiresaka aminareo roa? Sa. Mety izy angambany. Hitan'i dada ny olana anie mety hoe misy e, indraindray misy hoe tsy mitovy hevitra kely indraindray fa tsy tena hoe dia ohatr'izany kosa ka. Izao ny fitantarany an. Isaky ny mody amin'ny hariva hono izy dia kitakita no miandry azy aty an-trano. Izy mba efa reraka avy amin'ny asa fa dia tabatabainao foana. Zavatra tsy dia manahoana dia tonga dia tabataba be. Ka mety resaka tsy mifankahazo izany dada, mety hoe manontany tsotra aho dia nefa noeritreretiny hoe masiaka izany. Zay indray aloha no tsy fantatro fa. Mety ilay fomba fiteniko fotsiny izany Eny e, tsy voaray any tsara dia lazainy hoe masiaka nefa Dia za raha amboary izany manontany ny fomba tsotra fotsiny. fiteninao rehefa zay no hitany fa tsy tsy zakany kosa e. Tena miteny tsotra mihitsy ahako hoe fa ianao taiza anao hoe fa nga ianao izao vao nirava ohatr'izany dia tsy haiko hoe inona no Inona zakany no amin'izany. lazainy hoe mitabataba amin'izany? Inona koa, tsisy an'izany. Hay, eny e, ianao ihany moa mahita ny fiainanareo ato fa dia mahaiza mifampitondra e. Mahamenatra be raha vao firy volana ve rankizy no nahavitan'ny mariazinareo dia efa hikorontana ohatr'izany sahady. Hita hoa. Tsisy an'izany ao fa aza mieritreritra. Dia mba mahaiza koa mifandefitra e. Zay ny ahy aloha dia Za aloha atsipiko tena foana. mandefitra be mihitsy aho fa za Vadinao rehefa tsy iny dia an tena sady miteny matetika. manaja azy ianao fa raha vao tsy mifanaja ange ny mpivady dia mikorontana lava e. Eny Ary re ny ry tokantrano dada. raha vao mikorontana dia tsisy fiadanana izany, tsisy fiainana. Eny hoa, misaotra fa voaray ny hafatra. Dia ankoatr'izay? Humm. Mamanareo no nararirary kely tamin'ny herinandro. Aiza koa e? Narary inona? Tsy fantatro fa nitaraina marary an-doha foana izy dia tao am-pandriana tao ihany. Sao Tsy dia nivoaka mba mihitsy. tension izany e! Tokony mandeha dokotera ihany anie e! Ireny hoe mahafaty tampoka. Humm. Tsy fantatro aloha fa izay no noteneniny, marary be hono ny an-dohany. Tssy. Ao va raha misy fotoana malalaka aho dia mandalondalo mamangy any ihany. Ie, mety izay. Humm. Ao amin'izay ity jus narosondry ary aloha sotroina. Sao dia androtsaham-bary fa efa atoandro ny andro any e. Asako. Ka raha Raha hijanona vita za fa dia. vetivety ve e? Ao fa andrahoako. Laoka efa masaka fa ny vary sisa. Hono a. Vetivetiky iny ie. I Jeannot tokoa moa izany tsy misakafo atoandro aty amin-dry mihitsy fa ndry irery no mihinana ato isan'andro. Ze tiany io ry dada ataoko a! Indraindray izy mody rehefa hoe tsy dia mandeha ny tsena dia indraindray lazainy fa tena be olona be dia alina indray Dia izy vao rehefa mody. malalaka izy izany misakafo aty ihany? Indraindray. Indraindray kely indraindray fotsiny fa tsy tena hoe matetika. Ka karakarao haingana ary dia mba miara-misakafo eto isika mianaka aloha e! Mba manala fahanginana koa aho izany. Ie. Nefa an'izao mamanareo Hianatra. indray miandry. Atsovy fotsiny izy. Nefa hen'omby sy anamamy ny laoka koa. Mety amiko izany ka. Hay, ndao ary. Ary ndry hoa zany taiza foana ny zao ndray vao nanao volo e? Za ataoko efa mianatra any Antananarivo amin'izao e. Mamangy an-dry dadanay sy mamanay fotsiny aho aty ireny. Kay ve? Dia mba manararaotra manao volo. Hitako ny tsy hitako elaela. Hum, dia hono hoa atao ahoana izany ity volon-dry ity androany? Ah, ataovy an'ilay mahazatra ireny ihany e. Ohatry ny efa niha-lava izy ity sady niha-natevitevina Tena anie e. niha-lava be mihitsy. Ka miova izao ny prix raha vizaniko. Aiza koa. Voloko Ie. angaha dia tena matevina be ohatry ny ahoana Ka e? hitan-dry ny courant misondrotra ny jirama a. Ny zavatra rehetra koa misondrotra dia mba misondrotra kely koa ny prix e! Tsy aiza atao an'izany moa Jeannot fa mba ataovy an'ilay prix antsika ireny ihany an! Humm, Jeannot tsy manararaotra izany fa izay no azo atao aloha androany. Nga misondrotra betsaka ataoko miakatra 5000 ariary fotsiny e! Izay izao ny volako atiako. Oh! Dia ahoana izany? Sy mba ao moa mba ataovy an'izay ry Jeannot fa za anie mba mpianatra kely ity fa hoe mbola tsy miasa e! Eny e! Fa ohatr'inona moa ilay fanaovan-dry hatramin'izay iny? 5000 ariary izay ihany ko. Fa Ao amin'ny moa e! manaraka kosa ny tsy maintsy ataonao ao izay a! Eny e, ho hitantsika ihany ny manaraka fa ataovy an'izay aloha a! Andralo aloha mba hangorahako kely izany. Ao hoe jereko ny henam-bolon-dry ity e! Misimisy atao ihany anie izy ity e! Ny halavany fotsiny no betsaka Fa fa tsy inona hoe ny matevina. produit nampiasain-dry tany toa ohatran'ny niova vetivety ilay volo e? Hum, miovaova eo foana ny produit ako anie tsy dia misy hoe fixe. Zany an! Nefa anie ny problème raha vao be produit loatra dia manimba volo e! Nga hitako, za Jereo koa zao. ty efa lasa manao volo matetika. Ny volon-dry mihalava fa lasa ohatran'ny malefalefaka. Zay ny olana. Efa mba folaka izy zay dia efa mba mora atao e! Za mba tokony hampamora azy daholo. Ao ary fa ataontsika fa tsy maninona aloha androany e! Toko efa madio zany izy ity fa tonga dia sintomina fotsiny? Ie mora atao e! Za mba tokony hampamora azy daholo. Ao ary fa ataontsika fa tsy maninona aloha androany e! Ataoko efa madio izany izy ity fa tonga dia sintomina fotsiny? Ie, efa voasasa ka. Hum. Raha mbola sasana manko dia tsy maintsy atao ao ihany ilay 5000. Ary ohatran'ny henoko hoe nanambady hono Jeannot ity e? Tsy hoe hoe fa nanambady mihitsy aho akia. Zany! Ho Tamin'izaho antitra eto. taty farany mantsy ohatran'ny mbola célibataire izay. Hoy ny tena koa ho antitra eto ihany raha vao tsy manambady. Antitra ahoana koa? Olona mbola jeune be io. Aza dia maneso re a! Ny voloko aza efa misy fotsy ko inona? Sady ohatry ny hitako tany amin'ny Facebook tany mantsy fa ohatran'ny manja izy a! Aiza koa e! Tena marina e! Fa nga ndry anihana? Za nge abonné ao amin'ny page-nao e! Le sary nalefanao tao iny. Hay moa ie! Nandefa événement tany koa ahako. Hum. Dia ohatry ny ahoana izany izany manambady izany? Mba tantarao kely aloha fa izay mantsy mbola tsy ao anatiny. Hum! Mbola ho hitan-dry izany e! Rehefa tonga ny fotoanany. Henjana izany. Ilay manambady mahafinaritra an! Fa ilay olona vadiana mihitsy indraindray no manahirana e! Mampisy olana be. Toky dia mitady raharaha ilay manambady e! Tena hoe mitady raharaha ve? Dia miomàna fa hahita izany ko. Fa nga ianao efa teo? Efa adiny firy aho nijoro teo fa tsy mahita mihitsy ianao. Manao ahoana tompoko? Fa izy ndry? Fa nareo zany mpifaninona? Ah, cliente izy e! Ba banao io hitanao io mbola atao vola io izy ko! Cliente cliente inona ko mifampisangisangina sy mitsikanikana ohatr'ireny inona ireny? Sao dia heverinao fa tsy hitako ary? Za anie raha niara-niditra tamin'io sipa io teo e! Dia maninona? Zany dia mbola dia maninona ihany? Volo efa finition io mbola tazomina ela be eo ihany. Courant miodina. Faly ery hilalao volom-behivavy eo. Ny hasarotam-piaro diso tafahoatra rangaha. Lalaoviko amin'ny tongotra indray ny volon'olona fa tsy amin'ny tanana. Ny produit amin'izany atosatosaka ohatran'ireny iny ireny ohatran'ny tsy nelam-bolo. Jereo eo izao nareo an, mifampitsikanikany ohatran'ny adala vao miditra aho dia romodromotra ohatran'ireny iny ireny. Aleo angamba za aloha Jeannot handeha fa ty ny Zay mihitsy no volanao. mety. Mbola tsy vita anie ny volon-dry e. Tsy Mbola misy maninona finition fa atao. tsy maninona fa aleo amin'izao e, aleo aloha za handeha. Sao dia tsy mety kosa izany. Fa ty ve lehilahy mipapy e? Le vehivavy efa te handeha dia mbola ty indray mitazona azy eo. Ka ny lojika be izy raha handeha ko zao olona ohatran'ny voay masiaka be mihinana zao kosa ve tsy hampatahotra ny olona e? Dia ahoana atao ve ny volon-dry sa ahoana? Mbola atao volon-dry inona ihany e? Tena aleo za handeha aloha ngamba mety e! Zay fa Ndana mihitsy aloha veloma manjary daholo e. manirikiry koa. Eny ary e! Dia miomàna fa averina haka indray izany ny client. Sa hanaraka azy ihany koa? Tony hoe ianao manome ny vola ato raha ohatra ka misy vola banga ato. Oay ilay tia vola kely tsisy dikany volam-bolo io rangah ko mba izesitiavana ohatr'izany aty amiko aty. Ka inona mba vola niditra avy any aminao ary inona e? Kay! Toa manambanimbany olona be ery. Jereo fa lasa aby ny olona zao reny. Inona andraraiko an'izany na hikatona any ary io e? Ao aroko. Volan-drahavavy daholo no betsaka. Mahatatesa ary. Tena tsy matimaty kololo mihitsy ilay Jeannot ity ka. Mahandainga iny raha milaza tsy mampirafy. Ireny efa zavatra mitranga be da be ireny mbola mahita valiana ihany rangako. Aleo aloha araraotiko izao amin'ny douche izao dia alaiko ny telefaonina iny jereko fa tsy maintsy mahita porofo ao rangahy. Izany foana manko no tenitenenana ahy isan'andro eto, aiza ny porofo, aiza ny porofo fa tsy maintsy tratrako ianao androany. Aiza ary ilay blouson teo? Etsy amin'ny seza etsy. Misy paosy firy koa rangahy itony akanjo itony? Fa nataony aiza ary? Sa ve nentiny any amin'ny douche any e? Aho izao dia efa lalàna an'iny hoe tsy milamina, telefaoniko tsy hisaraka aminao. Oay, izay fa maneno. Aiza izy izany? Ohatry ny avy ato anaty armoire ato a! Nao mihitsy aloha jereko. Hum, aiza ary izy teo? Sa ve ato anatin'ireto tiroir ireto? Tena tsy ato. Shh! Aiza ary izy teo e? Aleo jereko ato ambany ondana ato fa sao dia mba aty. Hum! Ty eto. Tratrako ianao androany. Dia tena natao tato ambany ondana mihitsy izany. Izany no midika fa nafenina anaty. Io fa tena message mihitsy ilay naneno teo. Bonjour Jeannot. Amin'ny firy ihany moa ilay fotoanantsika androany? Iany ihany. Hum! Ah, sy aho e. Mpaka hitintsika androany. Miharihary ny zavatra nafeninao. Laizanao a! Fa inona izao? Voay ity haingana! Voana, mbola mando aho ko voaina. Voay fotsiny! Hikosoka angaha ianao? Haingakaingana ity fa mila fanazavana zao dia zao miaraka amin'ny vava. Ratsy aloha mbola be savony ny masoko e! Voay hoa a! Ka inona rangahy? Akapoka akeo ity varavarana ity a! He retsy a! Fa misy inona mandroso? Inona ity? Fa inona ny anton'izao e? Foana tonga dia efa melimely tampoka ohatr'izany? Amin'ny firy hono ny fotoananareo sy kala iany androany? Izay no teneniny teo. I Anja, manajà ianao tena fa tsy te hamono anao aho an! Efa ianao fa mamely ahy foana efa mandefitra a! Aza ahodikodina le resaka fa ampiako indray mpandeha eo a! Iza ny kala iany iza aingana? Tena kaloha fa masoko tena mbola ditsoka nampian'ny tamainanao teo tena fampanina mampitandrina anao mihitsiny aloha an! Aza mody mitapy le zanao fa vanio aingana ny fanontaniako a! Kala nene ia! Ka zay nandefa message an'ity teo io! Hay ary aiza? Sy ny mason'ny tiako ary tsy mahita ko inona. Aleo aloha kobana kely aho fa tena avelako ho vita mora kosa rangahy Amin'io ny telephone feno any ambany Tena ondana. marina, andao aloha hisasa tarehy kely aho. Mba heno ity ve izany teneniko izany e? Manina ilay telephone natao any ambany ondana? Le zay no! Aiza! Ah! Izany hoe manontany e! Aza mamely aloha rangahy fa tena anjira kokoa anie ianao ry Anja e! Aiza izany message izany aiza tondroy ahy? Io! Client tianao rendez-vous re ty ramatoa ty a! Dia lazaivo fa client aby ty olona rehetra rehetra ty. Izao ve dia inona ny problème amizao bonjour Jeannot am firy le rendez-vous androany? Zany ve dia olana aminao zany? Olona ampidi-bola ato am-tokantranontsika zany hanao volo? Fa nga ianao vao androany vao nahita olona nanao rendez-vous tamiko miantso anao hoe am firy ny fotoana Zany tokony aiza anao aza fitapitahana tsony fa tena leo aho tena marina. Za koa mba leo e, leo aho sady efa miantso Manina raha tsorina fotsiny hoe sipan'ity io? Sipan'ity. Tsy manao sipa ako enao ihany mivady. Fa iza ary io anie io e? Tsy Iza? manao volo io fa adala ve sa mitapina? Andao ary aho eto any aminy izao dia izao anie e. Le retsy. Miakanjo ty dia ndao eto any amin'ny anie aho. Ataovy hitan'ny voamasoko izany hoe io. Nidiran-devoly ve ty vadiko ty raha Dia olona ity sa maninona? telephone ity tazomiko fa sao dia An? antsoina any izy ka mody hanaovana ferafera eo aho. Inona moa ny problème-ko amin'izany? Alao aho avy dia rehefa avy eo aho mankany. Fa tsy efa vitan'andro ve ty e? Mbola zao be savony be zao ko inona? Tsy mila, andao tonga dia miakanjo dia lasa. Lasa adala rangahy Anja tena marina. Io dia mbola mahita valira ihany aho telephone efa hita fa message na vehivavy zao rangah ty Message na vehivavy fa vehivavy cliente-ko mpanao vola ao amiko fa tsy hoe vehivavy iza. Raha mba za moa misy mandefa message ohatr'izao dia hilamina ny sainao. Fa ianao angaha mpanao vola sa mpanao inona no andefasan'lehilahy message kosa? Zavatra tsy hitovy mihitsy izany. Aza manamari-tena rangaha ty a! Lao aloha hikobana dia ho hitanao tsara Zao ny foana marina no amin'izany. anaovana ny olona. Ataoko mahita anao raha ohatra ka tsy tsy mitombina zay hay anao zay a! Raha tsisy zanako ty tato an-kiboko tato efa ela ny lozako. Aa normal be mbo ohatr'izay koa raha tsisy zanako tao efa matiko ianao fa nga vita mora zao. Matiko ianao. Vehivavy tiako hamelapelaka tahamaina lehilahy. Dia manino? Lao aloha hikobana fa ho hitanao. Ny ahy rehefa tsy ataoko dia tsy ataoko. Mba mieritreritra ihany ry Anja. Tsy mety anie zao e! Ialahy ve dia kasainao tanana vonovononao isan'andro ohatr'izao ato? Ka adalanao ny anao ko! Fa angaha za sac de sable aminao? Raha tsy tontolo dia daka dia diko amin'ny alina efa tsy lazaina intsony. Intsony! Tena marina! Mbola aiza ny anaovako an'ity fa mampirafesa ihany. Fa fahafinaretana be ho anao mihitsy ve zany ny mamono ahy e? An? Za koa anie ry ty mba misy olona tia anah fa za manaja tena e! Oadray! Arahiko inona? Ny olona angaha ohatran'ireny hoe inona ireny dia vonoina isak'izay mifankahita dia vonoina foana. Fa mahatsiravina ko. Sao dia mifamadika ary ny place-tsika aty sao dia ianao tokony lehilahy fa za vehivavy a! Ary zay koa ve tsy vita kobana ihany e! Tsy mbola be savony e! Za vao niditra iny kotabanao iny. telefaonina fotsiny tsisy mandray. Sa efa nampiomanina tany koa izy? Nampiomanina inona e? Nga misy telefaonina afa-tsy iny ato an-trano ato? Dia nenao? Aiza ny alalako izay ni-esquive teo? Aiza no ahitako telefaonina iantsoana azy ao amin'ny dosy? Dia ahoana? Ka ndao any fa za tsy manaiky an'izao vita mora foana ka tsy maintsy hitako izay. Sao dia insiste hiantsoantso ihany aloha mandra-pahaleo. Fa efa hoe tsy mandray izy ko mbola inona ihany. Tony koa mbola mandrangitra ihany nefa ny olona efa sorena. Feo rangodrangitra ny tsisy dikany ao. Anina zao raha mba mipitrapitra mampalahelo fa tsy ao miaka-pofona eo ihany. Nahoana ny za manam-marina indray no mipitrapitra? Ianao zao no diso be eo. Sady efa mamono no mbola Ny olona manendrikendrika. manam-marina zany mangina fa matetika ny mpanao ratsy ihany no mivanavana. Dia inona zany ny vahaolana natao? Andao handeha ho any hoa. Ho aiza? Ho any amin'ikala Ianiko iza dray? Dia aza mba vingivingitina le olona hoa. Raha mahita an'izany olona izany ianao dia tonga dia hifona ilay lampaladiovitra angamba hoe mifona tompoko. Iza ny hifona? Ianao ko! Olona manamaizy azy izany ko kialakalanao eo. Dray? Manamaizy azy no tsy afoizanao azy? Sao dia heverinao fa izy za vadina député izany? Sao dia Hitako hitalozany tahamana kay vadina député-ko. Sao dia hitalozany an-tranon'olona any ry Anja. Mbola manome choix anao aho hoe handeha sa hijanona. Za koa nama matoky valeur fa aza tsindritsindriana amin'izay vadina député anareo any. Milaza ny zava-misy fotsiny aho fa zany ve dia midika hoe manindritsindry e? Mbola tsy matahotra an'izany aho na vadina minisitra na vadin'ny président aza. Fahafantariko anao izany. Tena debile ity vadiko ity. Andao ary! Inona moa ny olana? Bon. Atao inona izao iny ranomanitra iny? Ohatran'ny adala. Jereo ranomaimbo ary aho. Any amin'ny Kalaïani dia hanao ranomanitra. Ranomaimbo andana alaina ho isorako eto raha tsy tiana hanao ranomanitra. Ajanony iny dia andao handeha. Aoka izany koa ny fanirianao ny hampirovirovy sy ny hampimaimbomaimbò eran'ny lalana eny. Tsy mba ohatran'ny vadin'olona mihitsy ny tena fa sady miaritra daroka mbola zara ihany ary quatre mille angambany. Miomàna haingana dia ndao handeha. Marenina moa e. Ary miomàna fa any amin'ny tany tsy misy bus zany vao sao dia hoe hitondra bus koa hoe bevoka ka hoe handeha bus a! Tsy tonga Efa ny bus azy vita amin'izany. fa tsy tsy efa miomana ve zao e? Dia ataovy aza manao cran talon avo fa ballerine anaovana. Zany indro. Za tsy Vadina député zany ve? Zay le aza. Aleo tsindriana mihitsy Anindry mampifatana tsindry. ohatr'izao aho. Fa le vehivavy ity ve raolona misy fahavoazana sa maninona? Aiza miteny intsony fa mahatsiravina. Ary any anatin'io trano io aho efa ndray ho katina fotsiny ohatr'izao. Ia koa ny hangalatra an'io eo e. Ary ny fahamaizanao no hamoizana ny zavatra tratranao fa aleo hidiana ny trano dia mandeha. Aza mody mirerarera moa fa mandreraka e! Za ndray dia tsy maintsy mihaona amin'izay n'inon'inona fikanao eo a! Efa atao tompoko ny sitraponao patron a! Mody milolalola eo atao avy ity retraretra ity. Patronne mantsy e! Ndao. Inona e? Ary dia mampitandrina aho izay a! Sao dia mody ahodikodina eo ity resaka ity fa tsy maintsy mihaona amin'izay olona izay tsika androany. Na amin'ny firy na amin'ny firy. Sao dia heverinao matahotra mifanatrika amin'izany aminao any ary aho? Fa amin'ny firy izany ilay fotoananareo dia aiza? Rahinao inona fa izay tonga any dia any mifanazava e! Hay le ty e! Ary ery alohako ary mandeha fa tsy sao dia manao mody mitorona manao Aza foza fanositosika orana any. rangahy! Za raha tena mandeha tsy araka ao ny diako, izay no nampandehanako anao nialoha any. Ka any alohako aho mandeha. Ary aza atositosika aho a! Any alohako fa za tsy te hilahatra aminao eto a! Hay! Ndao, araho mora fotsiny e! Nga mbola lavitra? Araho fotsiny fa aza be fanontaniana e! Hay koa nisy hifampiresaka dia indray ny roa indray ny arina. Ary omeo ity le téléphone aloha hitsoko azy sao dia tsy ao an-tranony izy. Tsy mila. Manahirana izy mitsotsotso Soa mba. ve tsy mahalala teny gasy e? Ka ny fotoana andehananay mbola hariva nefa zao marina mitsotsotso eny an-tranon'olona aty. Aza be fikafika fa re hoe tsy ameko ity dia tsy ameko. Ary kay moa dia efa hita hatramin'ny lava-tranon'ilay olona mihitsy. Fa nga pao masony zao vao nahita hoe manao asa domicile? Dray, hatramin'izay nanambadianao koa dia vao sambany androany nanao an'izany an? Domicile e. Ilana vanona aby dia zavatra rehetra rehetra. Ao fa ho hitantsika eo ny marina e. Efa re aloha re ilay trano an! Io fotsifotsy misy vavahady menamena io. Fa dia mampitandrina aloha aho dia ny eto. Sokafy tsara ny lavatsofina. Inona? Fa tsy any an-tranonao ao amin'ny tranon'olona ao ka sao dia ny toetra re ambany tanàna re no asehoany an-tanànan'olona any. Za aza baikobaikoana amin'ny zavatra ataoko fa fantatro ny zavatra alehako aty. Dia ho hitako ao zany, sao mantsy dia aty amin'ny tsy anara-manana no asanako, ny olona tsitsitsitsy anao, sao dia heverinao fa vadinao aby ny olona aty an-dalana aty. Hum. Eny ah, zay aloha efa manafatra dia manafatra. Ze teneninao eo rangahy. Dia andraso eo fa za ny hiresaka ao aloha. Inona? Andraso vetivety eo. Andeha handamina? Handamina inona e? Handamina ny programa rehefa avy eo. Olona tsy fantatry ny olona ve mitsotsotsotso aty dia tsy sangany ihany izy hoe izy koa tony fa raha za efa mba fantany. Tsy hisy mijanona eto izany le zanao fa miaraka hatramin'ny farany a. Hay! Ty tena efa mitapy mihitsy. Zay moa le sonnerie, ito. Lasa aty akaiky ao miandry kely zany. Ary inona mampiodikodina eo? Toa ohatran'ny tandrina. Maninona raha mijoro tsara? Jerevako azy izay fomba fidirany ity ato amin'ity trano ity. Iny ny vadiny iny tamy iny. Fa tsy ny vadiny ange no ilaiko fa izy mihitsy e. Ary aza mi-croiser les bras ohatr'izao aloha fa olona manan-kaja dia anaovana fihetsika ohatr'izao. Manao ahoana ianao Monsieur le député? Salama nareo? Salama ô. Salama tsara izahay ka. Hono hoa, saika hitady an'i Madame izahay, mety ho tratra ve izy izao? Madame Annie? Ie, Madame Annie, vadinao. Izy aloha izao mbola ohatran'ny tsy eo fa misy course kely nataony. Hum. Fa angaha tsy rariva ny fotoana fanaovanareo moa? Ie, rariva tokoa fa misy olana kely dia dia tonga aty izahay e. Olana? Fa tsy afaka ianao moa izany? Aa, afaka fa fa saika hoe le Mila vola ve? Aa, tsy resa-bola koa tompoko fa ity vadiko ity no te hahitana azy. Ie. Mba te tsy haiko izay resaka ataony aminy fa izy no mitondra aty dia tsy haiko. Hay! Ah, tsy maninona rehefa tsy ao izy ka. Afaka aloha izay handeha rehefa tsy maninona e. Sao dia tokony hampandrosoako hatrany aloha nareo e? Somary maimaika ihany izay fa aleo angamba ny amin'ny manaraka. Miala tsiny Monsieur le député a! Miala tsiny indrindra fa. Aa, tsy maninona fa nareo ary dia mijoro eto ambavahady fotsiny. Aa, tsy maninona izany fa zay ary no tena miala tsiny betsaka fa tonga amin'ny fotoana tsy tokony hahatongavana ko. Aa, tsy maninona fa zara raha mbola tratranareo tato an-trano ka. Ie, dia andeha izay mivady izany aloha fa fara izy hoe rariva hono ilay rendez-vous anareo sy Monsieur Jeannot izany e. Dia tsy handroso nareo izany? Andeha e! Aa, tsy maninona izany fa laozako ny ao aoriana re député a. Ndao ary omen-dalana nareo e! Mirary soa a! Aa. Io. Toa tsy nanao veloma olona kosa. Nandraingirainga ka tsy nahita lalana kivoahana. An? Eii. Naheno tsara zay ny sofina? Naheno tsara mihitsy? Iny ny vadin'ilay madame Annie. Dia ahoana? Tsy te hiteny betsaka aho Jeannot a! Sady tsy te hampiady anao amin'ilay rangahy iny aho. Mahagaga mihitsy izany. Fahamarinana ve ramatoa ity misy ohatran'ireny zavatra hita amin'ny voamasonao teo ireny e? Fantatro anefa vadina député izy e! Et alors? Fa ny fifandraisanareo mihitsy ny ahy no tsy mazava amiko. Fifandraisanay an, za mpiasa amin'ny coiffure an, izy olona atao volo. Mody nenohenoiko fotsiny anie ny tenin'ingahy député teo fa sao dia heverina hoe manaiky an'ireny ary aho e! Za tsy te hifamaly eo imason'olona satria efa folo hafatra aho hoe mba hendry tsara aty an-tranon'olona dia hendry tsara. Fa angaha moa tokony hikarama vary masaka amin'io asako io? Hono ry madame Anja. Asa! Za rangah leo be a! Zany foana zany foana! Tsy mamia resaka afa tsy zany mihitsiny! Fahasarotam-paiso diso tafahoatra! Ka mba mahaiza Eritreri-dratsy! miaina e! Hum. Za zao tsy manao dia tsisy mpanenjika! Tsy te hiverina amin'izay resaka izay intsony aho! Fa ianao iny ho aiza zany? Nga mianavaratra indray ny lalana mandeha miasa? Tsy raharahianao izay alehako e! Na hijery sipa vaovao koa aza. Manahoana maman'i Jeannot? Manahoana ianao? Ie, salama tsara. Vaovao nentinao? Mikasika ny ankizy ihany e. Hein? Ahoana ny fandehany? Hum. Tena saro-piaro be mihitsy ilay zanakao. Hein? Izany e! Tena mijaly ange ilay zanako anaovany azy e! Aiza ka izy vehivavy indray ve no mamono? Maty rangotra mihitsy aho Jeannot. Humm, ohatran'ny tsy mampino ahy izany nefa efa ianao reniny moa izao no mitantara an'ilay, eny e, efa nisy fotoana tokoa aloha Jeannot niresadresaka tamiko hoe mikorotana ry zareo fa izay fahasarotam-piaro izay no mbola tsy henoko. Ka le izy ne misy porofo mihitsy e, ny tarehany any a! Huh! Raha ianao mijery hoe tigre ve no nanao an'io? Dia ahoana izany? Ka inona ary ny hevitsika amin'izany? Ka zay no nahatongavako aty izao ko mba iaraha-midinika eto. Lasa simba be anie tokantranon-dry zareo e! Zava-misy ange le fahasarotam-piaro mety misy mahatonga an'izany tokoa ao e! Zava-misy ahoana rozy ianao e? Eny e, ekeko fa mety hoe saro-piaro izany i Anja. Fa any vitsy mikitran-drery sao dia manao ny ataony kosa le zalahy ry. Izy tsy tsotra amintsika ray aman-dreny mihitsy. Any ny any fa ny alehan'ny saiko. Zay aloha no tsy fantatro e. Nefa rehefa tena mandinika aho an! Humm, ohatran'ny tsy manao an'izany Jeannot ka. Ka aiza ny ahalalantsika an'izay fiainany miafina any? Tsika ange tsy mahalala ny fiainan-dry zareo e! Fa izay hitan'ny maso ihany no fantatra. Efa nisy fotoana aza ange noho ny hasarotam-piaron'i Anja ihany dia lasa tany an-tranona député tany ry zareo. Tena saika afa-baraka. Soa ihany fa sendra ny olona hendry izy. Ka ndao ary izao ny ataontsika e. Raha ohatra manam-potoana ianao dia hiaraka ho any, ampionona eo izy roa. Dia resahana mivantana izany zavatra izany fa raha izay tokoa aloha no tena misy tsy mety izany. Mety tsara izay ka. Indrindra indrindra misy an'izany fampikasitana an'izany tsy mety izany. Na dia atao hoe anary ilay manao ny tsy mety tsy tsy ekeko izany. Humm. Dia rahoviana? Ka hiandry ela ve fa za afaka foana aloha izao amin'ity herinandro ity. Fa ianao sisa? Za koa afaka foana ko. Ka tsy aleo rahampitso hariva? Amin'izay mba tratra ao an-trano i Jeannot fa izy mantsy miasa foana. Eny ary e, alao aloha fa teneniko mialoha aloha izy fa sendra dia misy rendez-vous an'olona koa. Ie, izay aloha marina e. Eny e, ka na misy rendez-vous an'olona ary ange tsika tsy hoe tonga any amin'ny dimy e. Fa eo amin'ny amin'ny enina eo ho eo na amin'ny enina sasany ary moa haninona. Mety izay ka. Aleo tonga dia rahampitso ary e. Eny ary. Dia any tsika mifampiresaka. Dia ho hita eo Zay izay ary e. handaminana azy. Eh, misaotra betsaka. Andriamanitro ô! Fa inona ity nanjo ny tarehan'i se ry Jeannot a? Nrangotin'ny saka e! Io ne le efa nolazaiko anao e! Saka vavinareo. Oh, oay tsy nampoiziko ohatran'izao a! Ary izy aiza? Hum, kay moa mbola tsy fantatrareo? Hum! Lasa aiza tokoa e? Lasa nanary ny tenany any izy mianaka zany. Hum? Izy dia ny zaza ao an-kibony. Tsy lasa aiza? Tsy fantatro e! Lasa fotsiny hono izy fa leo. Tsy mazava ange izany e! Hazavao tsara aloha. Ka izay izao tonga handamina an'izany korontana aty aminareo izany. Tena tsy mety tokoa nge izao e! Tena saro-piaro loatra ilay zanakao ry dada a! Izay no tena fototra mampikorontana ny tokantranonay isan'andro isan'andro ato. Izany ve? Aiza ve rangaha dia ny clienteko rehetra rehetra tapitra idivany daholo. Ny tadiaviny angamba dia tsy hanao volom-behivavy mihitsy aho fa dia lehilahy daholo no raisiko ao. Dia fanampin'izay koa, arakaraky ny idiram-bola ao an-trano vao mainka maha krizy azy. Ohatran'ny hoe izay vola ampidiriko ao dia ohatran'ny hoe vola avy any aman'olona tsy tsy fantapantari-piaviana angaha fa tsy hoe asasarako no entiko ao an-trano. Tsy hitako, misy vola mimenomenona tsisy vola milodolodo. Mampieritreritra kely ahy fotsiny an! Za tsy manao hoe diso izany zavatra tenenin'i se izany fa izy tsy eo fotsiny dia lasa ohatran'ny hoe mifosa azy tsika. Fa tokony ho eto izy raha handamina an'izao korontana izao tsika. Ka dia izao porofo entinao izao e! Jereo ireny amin'ny tarehiko ireny, dia tsongo, dia andrangotra. Vehivavy iza no nanao an'izany raha tsy ny zanakareo e? Eny e, marina fa fahadisoana izany kanefa misy fahamarinany foana ilay tenin'ny Ntaolo hoe ny vitsy mikitrana irery. Sao dia mba misy zavatra tsy milamina kosa any? Aa, rainy ianao, ianao mahafantatra ny toetrany. Dia asakasakao raha hanadio azy amin'izany ianao fa izay aloha ny zavatra misy dia mitantara. Ka za tsy manadio ny fiainan-janako fa mba mandeha lojika ihany izy ity. Tokony resaka hifanatrehana mihitsy ange ity ataontsika ity e! Satria samy mety hanadio tena daholo ze miresaka eo. Zay nge e! Ny mety hoe hadisoako kely angaha dia ity, tsy haiko na hoe hadisoana be moa izany na kely e! Fa nisy fotoana tena tezitra. Hoe rehefa zara angaha ny henjikenjehana amin'ity zavatra ity hoe message message avy any amin'ny sipako lafo izao. Aa! Aza tapahana dada aloha ny teniko, tsy nanao sipa aho. Fa nindra ny telefaonin'olona aho dia nasiako soratra tany dia nalefako any amin'ny telefaoniko dia nataoko hitan'ny masony tsara. Ka ahoana kosa izy no tsy ho choqué amin'izany? Hein, dia dia izay izany no nahatezitra azy raha azoko? Ngambany fa tsy fantatro loatra aloha. Izy koa efa ela no tsy tamana hoe andeha andeha izao fa efa zay ngamba ny fotoana andehanana e! Ty lozanao ry Jeannot. Dia hono an! Ianao ve nefany mbola vonona hanaiky handray azy raha ohatra ka miverina soamantsara eto izy? Manaiky aho fa à condition. Aza mba atao an'izany kosa e! Eny e! Tsy maninona inona ilay zavatra tadiavinao? Alohan'ny hitenenanao aloha dia ity ny zavatra mba tsy atro ity. Raha atao hoe hiverina ary ry Anja ka mbola ohatr'izao foana ny fiainana, mety hafahafa ihany an! Marina mihitsy izay tenin'i Mama izany satria na teo ankohonan'i Mama ary aho tsy mbola nanao ohatran'izao ireo ray aman-dreniko ireo. Izay mihitsy! Fa ity dia tena noleferiko satria bevoka izy. Fa raha tsy bevoka ny zanakao angambany an, mety tsy niaritra an'izao kosa aloha fa mety nihetsika ihany ako izany lehilahy e! Marina ny teninareo mianaka e! Tsisy mahadiso an'izany fa ny tokony hatao aloha dia ny hamerenana azy eto amin'ny tokantranonareo an, mba hahitana ny handaminana an'ilay izy. Ka izy izao tsy hita hoe aiza, tsy tsy fantatra hoe manakory. Nga efa nantsoina izy? Izy nga mandray raha v'izany miantso? Zao aloha ary e! Manahirana izy izany. Misaonina ve nefa le téléphone? Misaonina fa tsy mandray fotsiny izao izy e! Tsy raharahiany. Ary andao ary andramana ohatra hoe numéro hafa mihitsy ny eny amin'ny taxiphone na numéro an'olona hafa no iantsoana azy. Sao dia mba raisiny. Fa tsy haiko aloha fa ohatran'ny misy olona fantatro izay ohatran'ny hoe any izy efa nisy niteny aho fa tsy dia mivaky loha. Humm, inona an'io olona io? Zany cousine ny Anta zany tsy fantatro na fantatrareo. Any amin'izany Anta zany. Hay, fantatro izay ka, fantatro. Eh, aleo fa ho alehako any ary e, dia hiezaka ny handamina sy hananatra aho araka izay azo atao. Fa ianao nefany aloha izany araka izay mba tiako handray ny andraikitra maha raim-pianakaviana dia mandefitra. Izay ange ny andraikitsika lehilahy e, mandefitra foana. Mandefitra foana. Eny e, tsy haiko hoe lehilahy iza sisa moa mahazaka an'izao manjo azy izao fa ahy nefa niezaka nandefitra e. Fa raha tsy nilefitra izany hoe tsy ohatr'izao ny zavatra nisy. Ie. Eny ary, andeha kely ary aho izany hiantso azy any fa hitako mantsy sady tsy lavitra misy an'izay cousine an'izay. Ie ka zay aloha ny feo fa tsy haiko na lehilahy na vehivavy no ipetrahany any fa hainainao ihany ko. Tena cousine an'izay ka. Ianao koa e. Vadin-koditra.